Ahoana no azahoana famonjena? Izay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity a. Aza miala ary manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farany a. Aoriana ny generika. Faly be indray tafiaraka amintsika rehetra tompoko androany a. Manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra. Ahoana no azahoana famonjena? Hijery teboka telo isika androany a. Azahoana famonjena. Voalohany, mila miaiky fa mpanoty ianao ary miaiky fa mato anao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Fa raha tsy manana an'i Jesosy Kristy ianao dia ho very any amin'ny elo. Faharoa, mila mihinana vaovao mahafaly ianao. Hony Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zananilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa anana ny fiainana mandrakizay. Mila mihina ianao izany fa maty noho ny fahotantsika teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ary maty izy dia nalevina ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo. Fahatelo, mila miresaka amin'Andriamanitra amin'ny fotsotra ianao, sincère. Aoka hiaiky ny fahotanao ianao eo anatrehan'i Jesosy. Andriamanitra dia tsy mitady olona tanteraka. Andriamanitra tsy mitady olona parfait sy parfaite fa Andriamanitra dia mitady olona sincère et honnête, mitady olona tsotra Andriamanitra. Aoka hiaiky ny fahotanao ianao. Ary mandraisa fanapaha-kevitra entitra hiala amin'ny fahotana ary arao amin'ny fonao rehetra Jesosy Kristy. Misaotra anao nanaraka amin'ny video hatramin'ny farany a. Raha nafinaritra anao ny video dia aza misalasala milaike sy mikomente sy mipartage. Raha mbola tsy abone ny pejy ianao dia manasa anao a mba hisabonina ny pejy a na atao amin'ny Facebook na amin'ny YouTube a dia mame fotoana antsika amin'ny herinandro izao indray a. Mankasitraka antsika rehetra tompoko. Veloma tompoko.